Falmarabatsika rehetra indray tonga soa ato amin'ny journal de l'économie. Araka mahazatra moa dia anambahintsika ato amin'ny fandaharana any amin'ny tapany faharoa fanaraka fanadihadiana vetivety isika ato amin'ny tapany voalohany. Tsy nataitra maro intsony taky ny mahazatra ny fandaniana ny teti-bola-panjakana 2024 ny zoma lasa teo naharitra teo amin'ny 2 ora teo. Lany tamin'io fotoana io hafa miakatra 10 miliara ariary noho ny teo aloha ny fanampiana omeny fanjakana ny orinasa Jirama. Araka ny fanazavana tamin'ny tatra nataony hampapakaten'ny Vomera no ny fitombony fandaniana mikasika ny fandoavana ireo karamam-piasa sy ny fisotrondronono fa ihany koa mikasika ny fanampiana ny orinasa Jirama no tena antony ity volavolan-dalana ity. Araka ny fanazavana ny varotra fatiantoka no antony fampitomboana io fanampiana omena ny orinasa Jirama io. Ny Jirama zany mamokatra ny kilowattheure anankiray amin'izao fotoana iainantsika izao 520 ariary. Amin'ny karahantsika ny kilowattheure ray en moyenne fa misy mihoatra be lavitra an'izany raha solaire no anaovana azy na gazoil anaovana azy. Ivarotany Jirama ny kilowattheure nefa zao en moyenne dia 520 ariary. En moyenne izy satria misy an'le 120 ariary tsy vidina atsasaka labozia ray akory ny amin'izao fotoana izao ny varotana ny kilowattheure ho an'ilay atao hoe tranche sociale tiana ihany manamarika an'izay. Noho izany zany 520 ariary analana 520 ariary dia misy fahatiantoka zany 390 ariary isaky ny kilowattheure. Araka izany, 7,300 lavitrisa ariary ny fanampiana omeny fanjakana ny Jirama. Ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny teti-bola no miay ara-bola ary ny ministeran'ny angovo no misana ny ara-teknika. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao manoloan'izany hoe ahafahana manarina ny orinasa Jirama marina ve ny fanomezana fanampiana sa ino ny tena fototry ny olana. Voalaza nandritra io fotoana io fa hisy hatrany fanampina ny taona 2024, ny taona 2024 kosa no hitsahatra izany. Araka nambara taminao teny am-piandohana dia manambahintsika ato amin'ny fandaharana amin'ny tian'io ity tsy izany fa era-miaro son erin-jatovy izay paitoekarena miarabanao tonga soa ato amin'ny fandaharana. Miarabanao ary miaraban'ny mpiaindoetra koa amin'izao fandaharana journal de l'économie izao. Resaka teti-bola-panjakana 2024 moa no resantsika amin'ny tian'io ity. Araka ny hitantsika dia nisy ilay fampitomboana ny fanampiana omena ny orinasa Jirama izay lany teo ny zoma lasa teo iny moa inona no mety hoe enjeu amin'izay izay fanampiana amin'ny Jirama izay raha ny fahitanareo azy. Iny aloha zany tokoa aloha toatra ny somary mahagaga ihany zany satria raditsika zany tamin'le anisan'ny tena hoe olana goavana eto amin'ny firenena zany le hoe fanomezana subvention an'le Jirama io. Zany hoe tato taona maromaro zany zay dia tsy nitsahatra mitombo zany le subvention mena ny Jirama. Zany hoe tany hoany amin'ny 300 miliara ariary tany zany le izy isa-taona hatramin'izay. Ka na dia mba mahatsivory dia efa menimena amin'izy io satria anisan'ny tena hoe mavesatra be zany le izy amin'ny teti-bola-panjakana. Ny toekarena nefa tsy dia mihodina firy dia hoe tokony asiana hevitra zany mikasika ny zavatra satria ohatran'ny hoe mihoatra be zany le izy. Dia efa nefitra verina tokoa zany hoe ahoana zany no ahafahana mampiana an'izay dia hoe hatsaraina fitantarana Jirama zany satria misy fitantarana tsy mahomby ao zany eo amin'ny lafiny maro na fitantarana ankapobeny zany na fitantarana ara-teknika zany sy ny sisa. Dia hitako tsara tamin'le vao nanomboka nandray an'io ministera io zany ministeran'ny rano sy ny énergie ny ministra amin'izao fotoana izao dia nisy tamin'izay tsara nisy reportage tamin'ny télévision dia hoe nahenany zany 3 miliara zany ariary zany hoe nanao économie de coût zany izy tamin'izay hoe nisy afaka atao zany izy manao économie de coût zany hoe nampena zany ny zavatra ny vola zany kirakiraina fambanana Jirama zany navita izy nampena tamin'izay izy 3 miliara d'ariary zany anaty ray volana fotsiny. Tamin'izay moa izy niteny hoe azo atao mihitsy izy mampena an'le izy zany. Dia efa tamin'izay moa zany dia efa nanantena angamba zany hoe hena tokoa zany le izy nohatran'izany. Kanjo moa zany amin'izao tika amin'ny teny izao dia nitombo indray zany le izy tsy arakaraky ny verana hoe hena zany le izy 50 miliara isa-taona na araka ny programme zareo. Dia io zany fijeriko anazy zany hoe ny saka le Jirama zany subvention zany atao mantsy zany le zavatra eny amin'ny ankapobeny mba hoe ampandehanana zany le orinasa. Dia ny zavatra tsara mariantsika zany amina orinasa ohatran'ny tony Jirama ohatran'ny tony zany izay mpamokatra angovo ny tena hoe tanjona ny Jirama zany amin'ny ankapobeny dia hoe anome zany angovo mamaly
ny filan'ny olona sy ny toekarena ary amin'ny vidiny mirary zany le zany hoe kalitao zany sy ny vidiny dia ary tena izy zany reny tsy tokony hoe manao tombo zany jirama no ankapobeny dia zay zany anisan'ny antony zany hoe mahatonga zany le manao zany le hoe fanomezana subvention efa nisy fiatraikany taty amin'ny sarababe-bahoaka ve na ka izay indrindra mantsy le izy zany zay hoe ny eritreritra zany dia hoe rehefa mba misy an'izay zany dia mba hoe mahazo angovo zany mora zany sady tsara kalitao zany zany hoe misy foana le izy tsisy de lestage zany sady ambony tsara ny mpanjifa zany sy ny mpandrarà mba hampandeha ny toekarena zany moa zany fanao zany amin'ny toerana rehetra zao tontolo zao kanefa zany ny atsika zany toa ohatrany hoe arakaraky mabetsaka an'le subvention zany vao maintsy koa nefany ohatrany sady milafo le jirama no miraty zany le kalitao na taona maro zany zay zany hoe tsisy fiantraikany zany le izy voalohany aloha ho an'ny mpanjifa ary tsisy fiantraikany koa zany le zany ho an'ny dia fijery koa zany no ankapobeny zany dia hoe eo amin'ny fitantarana ny jirama zany misy zavatra tsy mety tsika teo zao naheno hoe misy fotoana tsika naheno ohatra hoe ny jirama kay mividy solika lafo be mividy noho eny amin'ny tsena zany eny amin'ny station tsika zany zao anisan'ny hoe any hoe miopapana zany ny ndaotsika hoe zany ny charge zany ny jirama ohatra zany izy hoe mividy solika zany dia lafo be solika ohatra dia ohatra koa zao hoe ny tsy haiko zany nanavokana zany le izy nahoana fa za koa zany metimety hoe mety lafo loatra koa zany le vidin'ny herinaratra zany zay vidin'ny jirama am'ireo mpamatsy azy ireo satria mantsy jirama zany mividy amin'le mpamokatra zay efa misy am'izao fotoana zao dia eo zany le zarevana hoe tsy mety mihitsy zany teresaka hoe ampimamba aty zany hoe ny mpamatsy herinaratra jirama zany karazana manana hoe monopole zany zareo am'le izy jirama zany tsy manan-tsafidy fa dia reo zany le izy dia zay hoe fandehany eo dia zay zany teneniko hoe lafo loatra zany le izy lafo zany ny vidiny le solika vidin'ny jirama lafo koa aloha ny vidin'ny herinaratra ilay jirama ka ny satria nahoana mety hoe makamarisa zany bénéficiaire be loatra zany le ohatra hoe le mpamatsy solika amin'ny jirama dia ny jirama zany voatery tsy maintsy zany satria zina lafo zany fividianana azy nefa le izy zany amidy mora aty amin'le mpanjifa ohatra dia tsy maintsy zany jirama zany manao zany le subvention le tenena teo zay mba ahafahany zany manome zany volan'le anazy dia ny jirama moa zany amin'izao taona zao tentsika hoe manao an'le hoe zany hoe miezaka mamboatra zany le barrage zany hydroélectrique zany mba hampihinan'le le coût-n'le izy kanefa fahitako azy zany raha ohatra zany ka tsy misy zany fitantanana mahomby zany eo amin'izay lafin'izay dia ataoko hoe zany hoe tsy dia misy fiantraikany firy zany zay amin'ny fiainana ankapobeny nitenenao teo hoe nisy foana fanampianatra amin'izay sady nitombo hatramo le izy mety le resaka fanampiana omena ny jirama marina ve ny mety hoe ho vahaolana amin'ny jirama raha ny fahitanareo azy tsy vahaolana ngoa zany le izy satria le izy zany hoe efa natao foana hatramin'izay ary io tsy ny jirama rery fa mety koa misy ohatrany ery Madagasikara ohatra dia ny ohatra koa ny solika fotsiny koa ohatra ny solika vidintsika reny koa ohatra efa miteny an'io dao zany na ny mpamatsy volantsika miteny hoe ohatra ny tsy tenina hoe zany le izy miprofite an'le vahoaka zany le izy fa ohatrany hoe mamelona zany le izy mamelona orinasa zany le izy privé zay zany le izy misy zany hoe misy sokajin'olona zany ohatrany hoe velomin'le subvention eto Madagasikara zany zavatra ka izay ny taneniko hoe le izy zany rehefa ohatra le izy zany ka tsisy fiantraikany amin'le saramabe boka zany izy dia tokony hajana zany le izy ny fahandanako azy satria zany tsinona le izy zany tsinona tsy miantraiky amin'le izy zany hoe tsy tonga zany tsika an'le tanjona le hoe hampandehan'le toekarena zany le izy zay zany le fandehana ary le izy koa moa zany no ankapobeny ny jirama zany ny fitantanana ny jirama zany tokony tokony zany hoe tsy tokony hoe zany izy hoe limité zany na hoe voafaritra amin'le jirama ihany satria ny jirama zany na ny angovo zany dia ao anatin'ny antsoina hoe zany hoe karazana instrument zany de politique économique zany hoe rehefa te hampiroborobo zany tsika ny toekarena zany dia ao zany ny angovo ao ny resaka hoe fampandramam-bola ao zany ny resaka hoe saka era sy ny tisa zany hoe misy karazana instrument be da be zany miaraka ampiasaina mba ahafana zany mampiakatra ny toekarena ka raha ohatra zany tsika zany mieritreritra hoe ny jirama ihany zany atao subvention dia amin'izay mety hoe mba azoazo ny vidin'ny jiro dia mandeha toekarena nefa zany misy zavatra hafa zany misakana an'le olona tsy hanao investissement ohatra ny ivelany any dia tsisy dikany zany amin'izay zany le subvention omena noho zany tokony jerevana zany le jirama zany ao anatina hoe tontolo anankiray amin'le fampandrosoana ny toekarena zany le izy fa tsy tokony hoe zany izy hoe jerena mitokana hoe mahajirama azy dia hoe tokony nanao profit izy ohatran'izany fa ny mission jirama zany service public zany tsy tokony manao profit izy aloha amin'ny voalohany fa hoe izy zany tokony mamokatra zany izy vokatra hoe ho an'ny mpanjifa zany sy ny mpandrarà zany mba hampiakrina zany ny toekarena fa raha ohatra izy miseritra fotsiny hoe anao tombontsoa an'ny tenany izy
dia tsy zay mihitsy zany tena mission satria tsy zay zany lana satria ny lana zany dia hoe ampandrosony tekoarina karaha ohatra tsika zany mahazo hoe sady diro angovo zany ratsy kalitao nefa lafo be dia tsisy zany zay zavatra zay fiantraikany amin'ny tekoarina na dia ohatra azaka hoe mahazo tombony zany le jirama karaha tsy mandeha ny teokarena moa inona moa zany ny antony hoe anoezana ny jirama hoe azo tombony ny jirama iny atao hoe anohana ny teokarena dia zay zany mission zany zany hoe any zany tsika tokony mieritreritra an'lizy hoe zay moa zany dia ohatrany hoe karazana hoe mandringa ihany zany le politika zany a hoentina ampandrosoana ny teokarena eto Madagasikara zany hoe ohatra mandeha mitsitokatokana zany lizy nefa zany io mantsy zany ohatrany hoe ohatrany mpilalao baolina zany io baolina kitra ihany io eny ambony kianja tsy hoe zany akory hoe ny anankiray ihany ny tena jerevana fa ahoana zany ny fampiarahana zany le mpilalao miaraka mba apisy zany le famonoam-baolina dia ohatr'izay koa ny teokarena zany misy ny jirama misy ny banky misy ny impôt misy ny infrastructure routière sy ny tariny zany hoe misy zavatra maromaro zany ampiarahana miaraka zany dia zay tsika vao afaka hoe amono baolina zany ampiakatra ny teokarena fa tsy hoe kory hoe Lionel Messi ihany tena mena baolina foana dia aiza dia tsy mety zavatra satria na mahay be takina izy tsy afaka manao satria tsy mila olona hafa zany manao an'izy dia ohatr'izay koa zany lizy ka tsika zany tonga dia jirama foana atao zay zay mahatombo zany io jirama io ranina ohatra ka mahazo tombony io karaha lafo be io nefa sady ratsy kalitao ohatra zavatra mivoaka avy eo dia tsy misy zany zay fiantraikany amin'ny teokarena sy amin'ny saramam-bahoaka dia inona ary zany lalàna jirama amin'izay fotoana zay sy atrina moa zany no tokony ampiana raha zay fanazavanao zay ka zay le teneniko hoe zany hoe ny tsika zany tokony mazava tsara hoe inona zany lara-pahamena eto Madagasikara azonao hoe aiza zany tsika nisehatra hoe inona lara-pahamena dia nidikany hoe satria mantsy miteny mantsy ny filohantsika hoe lara-pahamena rehetra tout est prioritaire karaha tout est prioritaire zany dia rien n'est prioritaire any amin'ny lafindray zany hoe misehatra vitsivitsy zany mba hoe secteur ray roa telo zany mba hoe any zany ianao no tokony mifantoka bebe kokoa amin'ny zavatra rehetra dia mandingana hoe inona zany ny zavatra ilain'ireo CR reo mba hampandroso azy bebe kokoa tsy ny angovo ihany le ilaina fa misy zavatra maro zany ilaina anatin'ny zavatra zay dia arakarak'izay zany lizy dia lefa amin'izay zany le politika antsika amin'izay fotoana zay satria ny jiramany fitaovana hoentina hampandroso teokarena takany hoe ny banky fitaovana hoentina hampandroso teokarena takan'ireny hoe téléphone reny takan'ireny hoe internet takan'ireny hoe fotodrafitrasa reny zany lizy fitaovana zany izy hoentina hampandroso firenena fa tsy hoe zany akory hoe jirama dia io orinasa andeha hanao profit be tsy zay mihitsy zany tena hoe mission primaire ny jirama zany zay amin'izao nefa le izy lasa orinasa dia ohatrany hoe zay zany lizy zany zay hoe ataony zany zay atonga ny jirama o zany mba hanana profit karaha ohatra ary izy manana profit izy kanefa izy ohatra hoe lafo loatra le jiro mivoaka avy eo ohatra sady tsy amin'le filan'le olona dia izy nefa mahazo profit dia ina ary zany fitraikany zay amin'ny teokarena raha ny jirama ve mahazo profit dia mandeha zany dika zay ny teokarentsika zay fotoana zay ka rehefa zany io jirama io zany rehefa mahazo profit izy ohatra na mahazo subvention be da be izy vao mainka izy nefa lasa misakana amin'ny fivoaran'ny teokarentsika ary zay zany zavatra misy anisany hoe anisan'ny sakana goavana zany amin'ny fivoaran'ny teokarena zany ny zava-misy ao anivon'ny jirama amin'izao fotoana zao raha fahitako azy raha hoe tsy vahaolana le resaka hoe fanampiana ny orinasa jirama inona zany ny vahaolana afahana manarina ny orinasa jirama sy hoe mipaika amin'ny vahoaka tokotra le vahaolana entina ny fahavoazana mantsy zany eto amin'ny fitoranana fanjakana eto amin'ny firenentsika ity dia zao tsika zany ohatrany hoe zany makatahaka be fahatany zavatra ataon'olona sy politika zany ataon'olona ny veriny ihany ohatra rehefa ohatra zany ka hoe manome ohatra subvention dia inona ane zany efa misy zavatra ao zany hoe inona zany no tanjony inona zany ny hafaran'izay zavatra zay rehefa anao an'le rehefa maray zany tsika zany le fipetra zany dia fatra de milo zany hoe aiza no alehan'io zany dia nefa zany lizy zany tsy mandeha amin'ny alehany ny an'olona zany dikany hoe subvention dia hoe memora zany vidin'ny jirama zany dia avy eo le izy mitsara ny kalitaony dia miroborobo zany ny fandraharana ny ankapobeny amin'ny teokarena sy ny zavatra ataon'ny mpanjifa dia avy eo zany iny zavatra le miroborobo iny zany rehefa avy eo satria miroborobo zany le orinasa dia le etra zany alaina amin'ny orinasa zany rehefa avy eo iny zany no ohatrany hoe zany hoe manonitra zany an'le subvention no mena fa antsika zany tsy zay ho tenenitsika teo fa hoe vao mainka ary zany le izy lasa miteraka zany fahavoazana ao le orinasa sady vo zany le orinasa tsika vo le mpanjifa vo koa zany le fanjakana dia eo zany le izy hoe ny fahatako zany dia hoe mety ao amin'le jirama ao mihitsy zany aloha zany tsika aloha zany mila hoe zany manao zany assainissement zany na fanavoazana ao ohatra hoe solika zao ohatra efa atsika efa nisolika eto amintsika efa karazana pimamba zany monopole izy satria mitovy daholo ny vidiny misondrotra miara misondrotra amin'ny andro ray dia miara-midina amin'ny andro anankiray azo ataon'ny fanjakana tsara ane ohatra zany ataony amin'ny firenena maro ohatra hoe ny fanjakana mihitsy zany no manafatra mivantana n'le solika na dia ohatra hoe le solika ilainy jirama fotsiny rano afarany ohatra zay dia efa zava-dehibe zavatra tena hoe miaina zany amin'izay ny koa madinidinika hoe
Mifidy zany tonga da mifidy zany avy any andafy izy zany avy ivelany tonga zany tonga mipôry zany izy tonga de mandeha mijirama fa tsisy tsony izy ohatra hoe mantonga mipôry izy de mandeha ry amin'ny logistique pétrolière aloha izy de karaha anazy zany de zay izy mandeha ry amin'ny Sovena ohatra na amin'ny Shell ohatra na Total zay izy vovidiny le jirama rehefa avy eo. Feno dia feno izay fanazavan'izay ankasitrahana ianao nanaiky mivahiny teto amin'ny fandaharana journal de l'économie tamin'ny ety an'ity. Sotrabitsaka ry marampionandro. Eny farana hatreo ihany koa ny fandaharantsika ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny tena kosa dia manome fotoananao amin'ny lahady mampitahaka izao indray. Veloma tompoko.